Sadec. Zay ny antsoin'ny Sadec izy indray. Amin'izao fotoantsika miresaka izao, miantso mihitsy ny Sadec hoe hivory miaraka, hivory miaraka amin'ny zay ny zay. Satria nambaran'ny Sadec, Sadec mihitsy hoe mbola tsy organisé, zay ny zay fotoana zay ka ary na ry zareo izy izy miaiky fa tena izy. Fa ny fandraisana anjara tena ilaina fandraisana anjara zay zay. Fa tsy midika hoe fizarana toerana. Zay no tena marina. Tsy hotakian'izay ihany koa sy handravana ny fanjakana rehetra rehetra na ny andro Ka isika nisafidy, safidy anie e. Isika nisafidy hi-respecter ny lalàmpanorenana. Fa zavatra hafa koa rehefa hiteny tsika hoe andao ary hofoanantsika ny lalàmpanorenana. Fa raha mbola nisafidy tsika ny lalàmpanorenana ary matoa safidintsika tamin'io dia ho tombontsoa ny vahoaka malagasy. Fa zany hoe ry olona mpanorina kitsakitra zany miara-maty eo tsika mianakavy satria mbola firenena marefo ary ny hamafisin'ny SADC tsisy coup d'état. Eritreretin'ny tanora hoe famadihana an'ilay tolona ilay fifandraisanao tanana tamin'i Tinoka Roberto iny na misy ambadika politika? Non, tsisy, tsisy ambadika politika izaho a. Ny famelan-keloka tsy midika fanaronana ny rariny. Averiko izay. Rehefa ianao mamela heloka, tsy midika hoe ariana ny rariny. Ary ny fihavanana tsy politika. Ary ny politika tsy lalàna. Ary ny lalàna tsisy olombelona ambonin'ny lalàna. Mbola nalefako ny fitoriana an'i Roberto any amin'ny HCC. Miandry valiny isika. Mankasitraka. Bonne année.